Anaka, tsy fantatrao angamba aho, kanefa izaho dia mahalala anao tsara. Fantatro ny fipetrakao sy ny fitsanganao. Fantatro tsara ny alehanao rehetra. Na ny volon-dahonao aza dia voaisako avokoa. Satria nohariako tahaky ny endriko ianao. Eo amiko ny hivelomanao sy hihetsehanao ary hiainanao. Satria terako ianao. Fantatro ianao fony ianao tsy mbola noforoniko. Notendreko ianao mba ho fiderana ny voninahitro. Tsy zava-poana ianao, fa ny andro voatendry ho anao dia voasoratra eo amin'ny bokiko. Notendreko ny fotoan'andro hivelomanao sy ny faritry ny fonenanao. Mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovako anao. Izaho no namolavola anao tao an-kibon-dreninao. Izaho no mpiaro sy namoaka anao avy tany an-kibon-dreninao. Nosimban'ireo tsy mahalala ahy ny endriko. Tsy lavitra aho ary tsy tezitra satria izaho dia fitiavana. Ny fitiavan'ny Ray no tiako aseho anao. Satria zanako ianao ary izaho no Rainao. Tiako mihoatra noho ny fitiavan'ny Rainao niteraka anao ianao. Satria izao ny fahatanterahan'ny Ray, ny fanomezan-tsoa rehetra azonao dia avy aty amiko. Izaho no miahy sy mikarakara ny ilainao rehetra. Ny fikasako ny ho avinao dia fikasana feno fanantenana hahatonga fiadanana. Fa fitiavana mandrakizay no fitiavako anao. Ny zava-tsoa tiako homena anao dia tsy voaisa tahaka ny fasika. Mifaly eo aminao amin'ny fihobiana aho. Tsy hitsahatra amin'ny fahasoavako ho anao aho. Satria rakotra soa ho ahy ianao. Hamboly anao amin'ity tany ity amin'ny foko rehetra sy ny fanahiko rehetra tokoa aho. Hampisehoko zavatra lehibe sy saro-pantarina ianao. Raha hitady ahy amin'ny fonao rehetra ianao, dia hahita ahy. Raha miravoravo amiko ianao, Dia homeko anao izay irin'ny fonao rehetra. Satria izao no miasa ao anatinao nanome anao ireny faniriana rehetra ireny. Fa izao no mahay manao ny zavatra rehetra, mihoatra lavitra izay heverinao. Satria izao no manome fanantenana sy fampiononana anao. Izao ny Rain'ny famindram-po sy amin'ny fampiononana amin'ny fahoriana rehetra. Akaiky anao aho rehefa torotoro fanahy sy mangorakoraka ianao. Tahaka ny mpiandry ondry mitrotro ny ondriny eo an-tratrany no hitrotroako anao. Hofafako ny ranomasonao rehetra amin'ny masonao, ary hesoriko ny alahelo sy ny fanaintainana ary ny fitarainana izay mahazo anao tetỳ an-tany. Izao ny Rainao izay tia anao tahaka ny fitiavako an'i Jesosy Zanako. Satria amin'i Jesosy no nampahafantariko ny fitiavako ho anao. Jesosy no endriky ny tenako sy famirapiratan'ny voninahitro. Tonga Izy hampiseho anao fa Izaho dia momba anao fa tsy hanohatra anao. Ary izy niteny anao, fa tsy nanisa ny fahadisoanao akory aho. Fa maty Jesosy mba hampihavana antsika. Ny nahafatesany no fampisehoko ny fitiavako lehibe anao. Nomeko anao ny tiako rehetra. Mba hahazoako ny fitiavanao. Raha manaiky ny fanomezan'i Jesosy Zanako ianao, dia mandray Azy. Ary tsy hisy hahasaraka anao amin'ny fitiavako. Misy fifaliana lehibe any an-danitra ny amin'ny mpanota iray izay mibebaka. Izaho no tena Ray, ary ho Ray anao mandrakizay. Ny fanontaniako ary dia, manaiky ny zanako ve ianao? Miandry anao aho. Ny Rainao izay tia anao, Andriamanitra.